folo ny volana marsa raika amby roapolo sy roa arivo izao maraina izay hitondrany télévision malagasy anareo indrindra miainga mivantana avy aty amin'ny centre de conférence international Ivato ampita mivantana ny fitoapanokafana ny fivoriana tsy ara-potoana voalohany ny antenimieram-pirenena amin'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo ity fivoriana izay manana ny toerany lehibe satria fotoana izay ny antony voalohany indrindra izay fampiatsoana avy amin'ny conseil de ministre moa zany no ny antso ireo solombavambahoaka ireo izay andinika maika ny makasika ny fidianana izay ho solotenan'izy ireo solotena anankiroa avy amin'ny antenimieram-pirenena alefa eny anivon'ny fitsarana avy momba ny lampanorenana ka ahafahana mandrafitra indray izay mpitatana izany fitsarana avy zany satria araka ny fantatra moa dia efa tapitra ny fitoampiasany ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lampanorenana tapitra manda zany dikan'izay dia tsy maintsy avaozana izany rafim-panjakana izay manana maizy azy zany ny fitsarana avy momba ny lampanorenana izay ataontsika hoe ekinan-javatra lehibe eto amin'ity firenena ity satria ny antony dia io no mametraka ny fiarovana ny fampanajana izany lalam-panorenana zany ary iakinan'ny fiainam-pirenena manontolo dikan'izay zava-dehibe ny zavatra hodiniana eto amin'ity toeranyity mandritry ny 12 andro raha be indrindra araka ny voafaritry ny lalàna raha ny zava-misy eto moa zany dia efa manomboka tonga tsikelikely ireo solombavambahoaka manerana ity efitrano lehibe ity nandritra izay heritaona nisy covid-19 zay ihany koa moa zany dia tsy maintsy nitaterahana tetỳ anivon'ny centre de conférence ny fivoriana satria arak'ilay hoe fiarovana amin'ny geste barrière dia tsy maintsy tandremana ny fahasalaman'ny rehetra amin'izao fotoana izao anisan'ny resaka lehibe izay ataontsika hoe resabe eto amin'ny firenena ihany koa moa zany makasika ny fiverenany ity valana retin-dratsy izay mamely ny vahoaka eran-tany ity ny resaka covid heritaona katroka lasa zao no efa nisiny zany covid-19 zany nidirany teto Madagasikara ary efa ao anatin'izany indrindra isika tsy elakory zay solombavambahoaka avy any amin'iny faritry Nosobe Elville iny tafaresaka taminay teto dia nilaza izy fa tsy akory hoe voafehy akory ny aretina any an-toerana fanambarany fa efa misy fivoarana kely zany raha atao hoe eo amin'ny vokatry ny fisehoany zany aretina izany any raha teo ihany koa ny médecin inspecteur dia niova raha ny fanazavana ity solombavambahoaka ity ihany niova ny médecin inspecteur satria ilay médecin inspecteur izay avy any amin'ny faritra Atsinanana tamin'ny Toamasina izay anisan'ny lasibatry ny covid-19 tamin'ny Tondasa no nafindrany dikan'izay dia misy ny traikefa azo ny solombavambahoaka io hoentina ary izany dia ifampirariana fahasalamana sambatra ho an'ny vahoaka malagasy ankoatran'ny fandinihana ireo anaovan'ny antenimieram-pirenena izay fifidianana izay solotenan'izy ireo zay ihany koa dia ao anatin'ny lahadinika ihany koa ny andinihan'izy ireo ny lalàna makasika ny famatsim-bola ny tetikasa fampandrosoana ny tanan-dehibe na eo ihany ny atao hoe ilay grand tanà moa zany ity resahana ity izay tafiditra ao anatin'ny lahadinika izay hodinihany reto antenimieram-pirenena ireto eo ihany koa ny fandinihana ny lalàna izay manova ny andininy sasantsasany amin'ny lalàna 724 tsipika 420 izay tamin'ny 17 septambra 724 sy ny lalàna 724 tsipika 412 tamin'ny 1 jolay 724 ireo lalàna ireo moa zany dia mifandraika indrindra amin'ny loharanom-bola eny anivon'ny vondrom-bahoaka miparitra na ny collectivité décentralisé ary ao anatin'izay ihany koa ny modalité des élections et organisation zany hoe makasika ny fitsarana sy ny fandaminana ao anatin'izany efa miditra ireo manam-pahefana tazantsika eo ireo mpikambana amin'ny gouvernementa izay anotrona nyzao fitoampanombohany ny fivoriana tsy ara-potoana voalohany izao satria ny fivoriana ara-potoana moa zany dia any amin'ny fiandohan'ny any amin'ny talata faharoa ny volana May zany fivoriana ara-potoana voalohany ary dia dikan'izay matoa tatao ny tsy ara-potoana dia misy zavatra maika ao ny dikan'izay
efa manendika ireto toerana ireto ireo solombavam-bahoaka miaraka amin'ireo mpanao gazety zay manomboka mifanaretsaka eto amin'ity toerana ity dia iverina fa nomboka tsy ela izany fivoriana izany tsy aivona ihany fa izao maraina zao amin'ny 1:30 moa zany no fotoana voatondro anombohany ny fotoana eto fa hoan'ny zareo eny amin'ny ivony antenimeran-dolona ihany koa dia efa niomana an'izany hatramin'ny omaly ary amin'ny telo tolakandro no fotoana ifanomezana eo amin'izay hoe fanokafana ny eny anivony antenimeran-dolona izay ladinika dia mitovy zany hoe zay ilay système bicameralisme ny eto Madagasikara raha miresaka nyreto antenimera reto dia zay le fifamenoany ny asa eo anivony antenimera-pirenena sy ny antenimeran-dolona izay no mahazava-dehibe eo amin'izay hoe fandiniana sy fampandaniana ny lalàna ary raha verina eto anivony antenimera ampirenena moa zany tsika dia saika tazana eo avokoa ny akamaroan'ireo solombavam-bahoaka izay nantsoina hamonjy izao fivoriana izao ary tsy misy avahany zany fa na ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny fitondrana na ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny fanoerana dia efa tazana teo avokoa ary ireo mpikambina amin'ny gouvernemanta moa dia efa mianoka mahazo ny toerana tazantsika eo ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny antoko tiako Madagasikara avy amin'ny ery fanoerana zay mafampana mihitsy tazantsika reo dika zany fa raharaha-pirenena ty tsy azo idongina fa tsy maintsy tanterahana ny raharaha-pirenena zay iakinany fiainany ty Madagasikara ity ny resahana teo ny Covid-19 zay fantatra fa efa mieloelo eto Madagasikara ary verina fa be dia be ny tokony ho resahany samy mpitondra fanjakana mahakasika izany valanaretina ratsy izany ary sika raha teo dia efa atao hoe fa mba manana ny traikefa nandritra izay heritaona izay nisiny ny aretina izay everina fa tsy ianao hitazapotsy ny akory ny mpitondra araky ny resahan'ny olona fa tsy maintsy efa misy ny fanovana ny paikady hiatrehana izany aretina izany ny Covid-19 izay voalaza ihany koa amin'ny resaka amin'ireny tambajotran-tserasera reny sy ny fampitam-baovao avy amin'ny OMS fa niova endrika io aretina io everina fa ao anatin'ny fotoam-pivoriana tahako izao dia misy hatrany ny fifanankalozan-kevitra izay ataon'ireo tompona andraiki-panjakana satria ambom-pionana ny eto eo ny avy amin'ny fahefana mpanantanteraka eo ihany koa nefa ny fahefana mpanao lalàna ary ao anatin'izany ny tontolo politika izay ataontsika hoe samy manana ny heviny verina fa ao anatin'izany no ifampidiniana izay tokony ho atao eto amin'ity firenena izay mamitsika ity ary izany rehetrarehetra zany no atao dia fijerena izay tombontsoa iombonany be sy ny maro satria izay no tsy maintsy amaritra ny politika ary amin'ny toerana tahako tony ihany koa indrindra moa zany rehefa tonga re fotoana ny fasafasan'ny gouvernement sy ny membre ny parlement dia ny adihevitra mipaka amin'ny tombontsoa iombonany be sy ny maro no tsy maintsy resahana ao anatin'izany rehetra izany ny filohan'ny antenimeran-dolona moa nefa ny filohan'ny antenimera-pirenena moa nefa tazanay tonga teo fotoana lavalava izay amin'ny tompotrano azy satria ny antenimera-pirenena no mampiatrano ary matoa tonga tsikelikely ireo mpikambana amin'ny gouvernemanta dia midika zany fa efa eo ny vahiny izay ho raisina ary zany dia mitarika tsy ela amin'ny fotoam-panombohana amin'ny ankapobeny raha ny fivoriana tahako tony ihany koa dia ahafahana mandinika ireo volavolan-dalàna ankoatran'ilay fanresahako teo dia misy n'ilay volavolan-dalàna mahakasika ny prodigie na ny projet de la digitalisation izay everina fanjakana fa mendrika ny aroso amin'ity fotoam-pivoriana tsara-potoana ity efa niresahana matetika moa ny mahakasika ny prodigie io misy moa manonona azy hoe prodigue fa prodigie avy amin'ilay hoe digitalisation izay efa vetibetesiny filohan'ny repoblika efa heritaona lasa izay ny fametrahana izany mba ahafahana mametraka fitondrana
milamina eto amin'ity firenentsika ity ifatazantsika eo ihany koa moa ireo solotenan'ireo androm-panjakana zay filohan'ny androm-panjakana zay anotrina izao fivoriana izao ny filohan'ny CENI, ny filohan'ny solotenany ny filohan'ny CFM ary avy amin'zareo rafim-panjakana zay mpiaro ny demokrasia zany tazana eto izany tsy elakory zay zareo avy eo anivon'ny EIZA no nandalo teny anivon'ny antenimeran-dolona tany zay nametraka ny mahazava-dehibe izany fiarovana ny demokrasia eto Madagasikara zany ary ny fametrahana izany ihany koa ety anivony tony androm-panjakana itony dia everina fa zavatra goavana dia goavana eo amin'ny fampandehanana ny raharaha-panjakana ary Madagasikara dia tany mandala ny demokrasia eo amin'ny rafitra sy ny lalàna zay misy eto amin'ny ndika zany fa itsika rehetra izao dia samy ho saro-piaro eo amin'izay fampanajana ny demokrasia izay ary ny zavatra fivoriana tahako tony dia endrika izay demokrasia izay ary dia andrasana arak'izany ny fanombohan'ny fotoana tazantsika eo ny solombavambahoaka avy any amin'ny faritra Morony Maninjo zay tazantsika eo mino somananteny zay fa ao anatin'ny fiomankomanana sy fandindiniana ny resaka tokony ho atao ao anatin'izany. Raha iverenana moa ny mahakasika indrindra n'ity fivoriana ity zany hoe ny lahadinika dia efa nambarako tery aloha fa anisan'ny manana ny lanjany lehibe eo amin'ny famarinana toeran'ny fitondram-panjakana anankiray satria ny olona zay hofidiana ety anivony tony androm-panjakana itony dia olona izay isolotena ny antenimeram-pirenena raha ny eto amin'ny antenimeram-pirenena zany ary solotena ny antenimeran-dolona raha hoan'ny antenimeran-dolona reny olona reny no ho apetraka miainga avy amin'ny fahaizany zany hoe ny teknisité ny ny fianarana nataony sy eo ihany koa zay fa olo-pirenena tompona andraikitra azy zay no hoentiny eny anivony zany androm-panjakana ny mpanao lalàna izany ary mazava ho azy fa tokony olona havanana eo amin'ny fifehezana ny lalàna misy eto Madagasikara no hofidiana eo anivony zany fitsarana avy momba ny lalam-pandroenana izay fototry ny lahadinika amin'ity fivoriana tsy ara-potoana zay sokatra anio ity fivoriana zay tsy ohatra ny 12 andro raha ny voafaritry ny lalàna zany hoe tsy ohatra ny 12 andro zany no andinihana ireo lahadinika efatra ireo dia fifidianana ny solotena ny antenimeram-pirenena sy ny antenimeran-dolona miampy amin'ny fandinihana ireo projet de loi anakefatra izay ho aroso eto izany midika zany fa somary mavesabesatra ihany ny fotoanan'ireo solombavambahoaka izay nantsoina andinika mahakasika ireo toe-draharaha izay resahana ireo zany rehetra zany koa nefa dia milaza fa mandeha ny fiainam-pirenena satria ao anatin'izay fifampiresahana sy fifampidiniana izay ary amin'ny tony sehatra tony tokoa no sehatra izay anaovana ny ady-hevitra raha ny rafitra republikanina zay misy eto Madagasikara ny antenimeram-pirenena sy ny antenimeran-dolona ity zany no heverina fa hitondrana ny ady-hevitra zay tokony atao eo anivon'ny firenena raha tsy laza afa-tsy ireo fisiny reny ataontsika hoe ny foyer de tension zay mitranga eny anivon'ny fiarahamoniny reny anisan'ny ao anatin'ny sujet d'actualité zany ao anatin'ny raha resantsika ohatra ny fitakiana zay ataon'ny mpianatra eny anivon'ny université sy ny eny Ankatso sy ny eny Votovorona heverina fa tokony ho resahana ihany koa zany amin'itony raha tony satria anisan'ny tsy mampilamina ny fiainam-pirenena rehefa tsy mandeha ny fiainan'ny tanora-mpianatra eny anivon'ny université dia heverina fa tokony isy ny fandinihana lalina izany ary mino maromaro zay fa ao anatin'ny programma ny fitondram-panjakana ny fijirena izany
eo amin'izay fandaminana sy fijerena zay tokony ho atao zay a eo amin'izany fiainam-pirenena izany azo lazaina hoe efa saika tonga avokoa reo solombavambahoaka rehetra amin'izao fotoana izao efa manomboka feno ny trano raha fijerinay azy eto a fa dia fotoana sisa no andrasana ary mpanao gazety a reo mpanao politika zay solombavambahoaka olom-boafidy dia efa saika mifanaretsaka eto amin'ity toerana ety Tanomboanjo moa filazan-dralazy ety amin'ny terrain dia mino marimarina zay fa tena Andriamatoa filohan'ny antenimieran-doolona tsoely zany arzer fa dia efa mandroso soela ny filohan'ny antenimieran-doolona zany a miditra ny efitrano Andriamatoa Haromanana Razafy Maefa mandray ny toerany a maka ny toerana miaraka amin'ireo filohan'androm-panjakana zay efa tafiditra eto amin'ity toerana ity tsy manalavitra azy eo ny filohan'ny voamera-pirenena mahaleo tena momba ny fifidianana zay manana ny toerany lehibe satria ekina ny famarina toerany fifidianana zay atao eto amin'ny firenena isika moa amin'izao fotoana izao dia isy ihany koa ny fandinihana ny volavolan-dalàna zany hoe modification zany fanovana ny andininy sasatsasany ao anatin'ny lalàna mahakasika ny fanomanana sy fikarakarana ny fifidianana midika zany fa raha ny tombatombana dia mety isy ny fifidianana ho an'ireo Andriamatoa Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta giadony eto ihany koa ny Prime Ministre lehibe ny gouvernement Andriamatoa Ntsay Christian ohatron'ireo arifenitra sy ny mpiaro azy ary mandray ny toerana eto midika zany fa hanomboka tsoela ny fotoanantsika eto a hanomboka tsoela ny lanonana eto a lanonam-panokafana moa zany ny fomba filazana azy a ary masaka ny lohomby hoy ny mpikarakara sy mpanomana fa dia iroso tsikelikely eo zany a ny hanomboka hiditra tsoela eto zany a ny filohan'ny antenimieram-pirenena Ramatoa Razanamaso Christine andrasana ny fahatongavana eto a ary ho andreo anivon'ny arifenitra dia efa samy mametrapetraka ny lamina faraparany ho antsika ao atokantrano ao manerana ny Madagasikara zay mpanaraka izao fandarana mivatana izao dia tsy aivina ihany fa ity dia fotoam-pivoriana tsy ara-potoana fa Ramatoa filohan'ny antenimieram-pirenena efa migadina eto zany a Ramatoa Razanamaso Christine filohan'ny antenimieram-pirenena ohatron'ireo filoalefitra avy amin'ny faritany tomboky lahy sy tomboky vavy ary dia hanomboka tsoela izany fivoriana izany ny fivoriana tsy ara-potoana voalohany ny antenimieram-pirenena amin'ity taona 2024 ity toy ny fanao mahazatra asika araka izany dia hiaraka hivedina ny hira-pirenena eo am-pitsanganana ihany isika rehetra
Misaotra tompoko. Omenanao ny fitenenana Ramatofilo. Tompoko lahy sy tompoko vavy. Miarahabantsika tonga manatrika. Izao lanonam-panokafana ny fitaom-pivoriana tsy ara-potoana voalohany ny antenimieram-pirenena izao taona 2024 izao. Izao dia miangavy aloha ny mpitantsoratra amaky ny andininy faha-enina amby fitopolo ao amin'ny lalam-panorenana sy andininy faha-telo amby fitopolo andalana faharoa ao amin'ny fitsipika anaty mifehy antenimieram-pirenena ary ny didim-panjakana laharana fa 1,4,570 sy 200 tamin'ny 10 marsa 1,4,5 izay miantso izao fivoriana tsy ara-potoana ny antenimieram-pirenena izao. Misaotra namamia fitenenana Ramatoa Filo. Miarahabantsika namana rehetra, miarahabanareo ny lehiben'ny gouvernemanta sy anareo membre ny gouvernemanta izay tonga nanatrika eto androany. Andininy faha-enina amby fitopolo ao amin'ny lalam-panorenana. Mivory tsy ara-potoana araka ny lahadinika voafaritra ny antenimieram-pirenena noho ny fitarian'ny Premier Ministre nanoho ny fangatana antsasamanila ny mpikambana ao amin'ny antenimieram-pirenena araka ny didim-panjakana noraisin'ny filohan'ny Repoblika teo amin'ny filan-kevitra ny Ministra. Tsy mihoatra ny 12 andro ny faharetan'ny fotoam-pivoriana. Na izany aza nefa raha vantany vao tapitra ny lahadinika izay niantsoana ny antenimieram-pirenena dia fananana amin'ny alalan'ny didim-panjakana ny fivoriana. Andininy faha-telo amby fitopolo andalana faharoa ao amin'ny fitsipika anatin'ny mifehy ny antenimieram-pirenena ao anatin'ny fotoam-pivoriana tsy ara-potoana mikasika ny lahadinika voafaritra ary natsoina tamin'ny alalan'ny didim-panjakana nataon'ny filoham-pirenena noraisina teo amin'ny filan-kevitra ny Ministra na nataon'ny Premier Ministre na araka ny fangatana ny antsasamanila ny mpikambana mandrafitra ny antenimiera dia tsy mihoatra ny 12 andro ny fiaretan'ny fotoam-pivoriana misokatra sy mifarana amin'ny alalan'ny didim-panjakana avoaka ny filohan'ny Repoblika ny fivoriana tsy ara-potoana. Décret numéro 2021-275 portant convocation de Parlement en session extraordinaire. Le président de la République, vu la Constitution notamment en ses articles 76 et 85, vu le décret numéro 2019-1407 du 19 juillet 2019 portant nomination du Premier ministre, chef du gouvernement, vu le décret numéro 2020-070 du 29 janvier 2020, notifié et complété par le décret numéro 2020-597 du 4 juin 2020 et numéro 2020-997 du 20 août 2020, portant nomination des membres du gouvernement, vu du décret numéro 2021-261 du 4 mars 2021, constatant l'expiration du mandat des membres de la Haute Cour constitutionnelle, sur proposition du Premier ministre, chef du gouvernement, en Conseil de ministres. Article 1er. En application des dispositions des articles 76 et 85 de la Constitution,
Le Parlement en convoqué en session extraordinaire à partir de mercredi 17 mars 2021. Article 2. La durée de la session extraordinaire ne peut excéder 12 jours. Article 3. L'ordre du jour de la session extraordinaire comprend l'élection de leurs représentants respectifs à la Haute Cour constitutionnelle et l'adoption des projets de loi autorisant la ratification des accords de prêt relatifs au financement du projet d'appui à la gouvernance digitale et aux réforme de l'État civil et de l'identifiant prodigie et au financement additionnel du projet de développement urbain intégré et de résilience produire, ainsi que les projets de loi modifiant et complétant certaines dispositions de la loi n° 2014-020 du 27 septembre 2014 relatif aux ressources des collectivités territoriales décentralisées, aux modalités d'élection ainsi qu'à l'organisation, au fonctionnement et aux attributions de leurs organes modifiés et complétés par la loi n° 2018-011 du 11 juillet 2018. Article 4. La raison de l'urgence de le conformément aux dispositions des articles 4 et 6, alinéa 2 de l'ordonnance n° 62-041 du 19 septembre 1962 relative aux dispositions générales de droits internes et de droits internationaux privés. Le présent décret entre immédiatement et en vigueur de sa publication par voie radiodiffusée ou télévisée, indépendamment de son insertion au journal officiel de la République. Article 5. Le ministre de l'Économie et des Finances, le ministre de l'Intérieur, de la Décentralisation et le ministre de la Communication et de la Culture sont chargés, chacun en ce qui le concerne, les exécutions du présent décret qui sera enregistré et publié au journal officiel de la République, fait en Tananarive le 10 mars 2021. Le président de la République, le Premier ministre, chef du gouvernement, ministre de l'Économie et des Finances, ministre de l'Intérieur, ministre de la Communication. Merci. Dia misaotra ani Ramatoa, papakateny isika namaky an'izay andia an-dalàna mampiantso an'izao fivoriana tsy ara-potoana izao. Andrimatoa Prime Ministre lehiben'ny gouvernementa. Andrimatoa filohan'ny antenimieran'olona. Andrimatoa sy Ramatoa mpikambana ao amin'ny birao maharitra ny antenimieram-pirenena. Andrimatoa sy Ramatoa mpikambana ao amin'ny gouvernementa. Andrimatoa sy Ramatoa isan'ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara namana ajaina. Andrimatoa filohan'ny voamieram-pirenena mahaleo-tena misahana ny fifidianana. Andrimatoa filohan'ny filan-kevitra ambony miaro ny demokrasia sy ny tany tandalàna. Andrimatoa filoha lefitry ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy. Ramatoa commissaire misy olo-tena ny Ramatoa filohan'ny voamieram-pirenena mahaleo-tena miahy ny zon'olombelona. Ianareo mpandraraha namana, mpiara-mombonantoka, mpiara-miasa ato amin'ny antenimieram-pirenena. Nareo mpanao gazety avy amin'ny haino manjery samihafa. Nareo olo manakaja ambony na sivily na miaramila izay manatrika etony araka ny laharam-boninahitra misy anareo tsirairay avy.
ianareo ray aman-dreny ajaina izay tonga eto tompolahy sy tompoko vavy. Misaotra an'Andriamanitra hatrany sika fa mbola velonaina somatsara indray amin'ity andro nomena androany ity. Afaka miatrika somatsara miaraka eto amin'izao fotoana izao ka akasitrahana mandrakariva izy noho ny fandaharany sy ny fitantanany. Zao angamba vao mifanatry tava isika rehetra, tafavoreto zany ny androm-panjakana rehetra miaraka amin'ny solombavambahoaka hatramin'ny taona 2024. Everiko angamba fa mbola afaka fampiarahaba ny amin'izany isika tompoko. Ny antony fampiantsoana moa dia efa mazava araka ny vakiany mpitantsoratra teo. Ny any marihana fotsiny dia zava-dehibe iakina ny fampandrosoana sy iantohana ny asin'ny repoblika ary ny tany tandalana izy ireo raha ohatra ka aravina. Manentana ny solombavambahoaka arak'izany mba ampiseho fifatoana indray toy ny efa mahazatra atsika ary tsy maintsy ampiarahana eto ny ady hevitra ara-teknika sy ara-politika satria mitaky izany miaraka eto ny lahadinika efatra ireto, indrindra moa fa ny fandinihana ny volavolan-dalàna manova ny andininy vitsivitsy ao amin'ny lalàna 2014-020 tamin'ny 17 septambra 2024 izay nasiam-panitsiana sy nasian'ny lalàna 2018-011 tamin'ny 11 juillet 2018 momba ny vondrom-paritra itsinja ra-pahefana mahakasika ny fifidianana sy ny fandaminana eo anivon'izy ireny. Asa miandry iny fa raha ny asa vita kosa mandritry n'izay elanelam-potoana tsy nivoriana izay dia betsaka tokoa ka tsara ihany raha mba anaovana tatitra aminareo solombavambahoaka satria manana didy manao tatitra ihany koa ny birao maharitra namana mpiara-miasa ary tsy ho diso anjara amin'izany koa nefa ianareo vahinina sana ka dia mamela ahy ianareo raha anao tatitra tsotra sy fohy ny asa vita tamin'izay hatramin'ny taona hatramin'ny volana janoary mankaty izay. Ho fitohizan'ny asa izay raha ny teny meram-pirenena sy ny Focus Development Association dia nosoniavana tamin'ny 3 febroary 2021 tao amin'ny lapan'ny Tsimbazaza ny fifanaraha-piarah-miasa na protocole d'accord mahakasika ny famolavolana ny lalàna mifehy ny fizakana ny zo-pirenena malagasy. Mikasika io zany ny code de la nationalité. Izany dia efa natomboka tany Apefy tamin'ny 3 sy 4 desambra 2020 ary nitohy tamin'ny atrikasa natao tany Nosy Belleville tamin'ny voalohany ka hatramin'ny 4 marsa 2024 teo. Efa tafapetraka amin'ny biraony anteny meram-pirenena moa ny tolo-dalàna mikasika izany ary efa nalefatsika any amin'ny gouvernementa mba ahafahany mitondra ny heviny. Ny faniriana dia hiditra amin'ny fandaharam-potoanantsika amin'ny fotoam-pivoriana ara-potoana amin'ny volana Mey izao izy io. Isaorana eto ny solombavambahoaka nahavita zany asa goavana izany. Dingana voalohany ihany anefa ny vita hatreto fa mbola maro ny asa miandry antsika ahavitana azy hatrany amin'ny farany satria sata mifehy ny nationalité moa no jerena amin'izany. Notanterahana tamin'ny alarobia 17 février 2021 tamin'ny 10 ora maraina teo ihany koa tao amin'ny lapan'ny Tsimbazaza ny fiaonana andatabatra boribory ny arahana tamin'ny anteny miera-pirenena tamin'ireo mpiara-miombonatoka
amin'ny momba ny plan stratégique de développement de l'Assemblée nationale. Ny tanjona dia mba anana paikady tsara isika sady mahomby amin'ny fampandrosoana an'ity androm-panjakana ity. Totosa somatsara ho iahy ilay table ronde. Ny fanirian'ireo mpiara-miombonatoka na ny partenaire antsika technique et financier, ny fanirian'izy ireo fotsiny dia ny mba andraisany solombavam-bahoaka anjara bebe kokoa hatrany amin'ny hetsika karakaraina rehetra ary hahavita asa mihoatra lavitra noho ireo teo taloha. Mitohy hatrany ny asan'ny solombavam-bahoaka ary ireo moa dia nampiseho ny fahavononany amin'ny fanampiany antsika ny amin'izany satria resy lahatra izy ireo amin'ilay plan stratégique de développement de l'Assemblée nationale. Mitohy hatrany ny asan'ny solombavam-bahoaka amin'ny alalan'ny visioconférence miaraka amin'ny fikambanana iraisam-pirenena misy atsika toy ny APF, UIP, FP, SADC sy ny sisa. Nandray anjara mavitrika tamin'izany ny antenimieram-pirenena tamin'ny alalan'ny solombavam-bahoaka. Nanatanteraka fampiofanana mahakasika ny fitondran-tena mendrika ny mpiasa sy ny fanajana ny asa amin'ny fitondran-draharaha-mpanjakana. Ireo mpandraharaha avy amin'ny antenimieram-pirenena niarahana tamin'ny ministère ny asa, ny fampananana asa, ny asa-mpanjakana ary ny lalàna sosialy tamin'ny talata 2 février 2021 lasa teo. Tenakady Vorobe Soalandy kosa no nanaovany antenimieram-pirenena fambolekazo tamin'ny taona 2021 ity. Ny zoma 19 février lasa teo no nanatanterahana izany, koa maro ireo solombavam-bahoaka sy mpiasa nanohina ny antso. Tao koa ny fandraisan'ny barao maharitra ireo ambassador sy solotena avy amin'ny mpiara-miombonantoka sy fikambanana iraisam-pirenena samy hafa. Ny fifampiarabana isan-karazany no ny fampahatarana tratry ny taona vaovao moa dia tsy ambara itsony. Asa natao ihany koa dia nizara koa ny kit sanitaire. Zaraina ny kit sanitaire hiarovana amin'ny corona izay nokarakarany barao maharitra mba ho fiarovana ny fahasalaman'ny solombavam-bahoaka rehetra. Eo koa moa ny guide des députés sur les rôles des assistants et conseillers parlementaires. Anampy antsika amin'ny fanatsarana ny fampiasana ireo mpiara-miasa amintsika akaiky aty amin'ny antenimieram-pirenena sy ireo amin'ny faritra anavoafidy antsika izany. Koa dia misaotra ihany koa tsika ny mpiara-nombonantoka EISA niara-ny asa tamintsika tamin'izany. Sationany fotsiny ireo fahajaniko eo. Zany rehetra zany fa mbola betsaka miavosa ny vokatra ho avy rehefa avy eo. Satria amperinasa tanteraka tsika izao amin'ny fanatanterahana an'ilay plan stratégique de développement de l'Assemblée nationale ho hitatsika sy ho tsapatsika ny fanovana lehibe eo anatrehany eo amin'ny setry ny antenimieram-pirenena izany. Tokilazy, tompoko vavy. Ny asa moa mandeha ihany, fa ny politika koa tsy azo avela satria io dia isany iray amin'ny antom-pisitsika solombavam-bahoaka ka tsy maintsy asia teny sy resahina. Momba ny politika ankapobeny eto amin'ny firenena dia vokatry ny Covid-19 dia niova ho azy ny fandaharan'asa sy ny fomba fiasan'ny fitondram-panjakana ka lasa fitondrana miatrika olana, fitondrana manarina no misy ankehitriny, vokatra ny fahavoazana ara-toekarena, vokatry ny fahavoazana ara-toekarena nateraka io valana aretina io. Noho izany dia ilaina tokoa ny
traikefanareo teknisiana isan-karazany, na ara-pahasalamana zany, na ara-toekarena zany, ama an'ireo olana vaovao amin'izao fotoana izao. Izany no maha eo anareo, indrindra ny ahaizana mampiasa ny vola fanampy anarenana an'izany. Tsy ireo ihany, fa ao koa ireo olana lasa zary tarazo ny fandovana teto, toy ny olana jirama, olana kraoma sy ireo fitakiana sindikaly isan-karazany. Fa ankoatr'ireo dia mba asiana resaka ihany koa ity olany anjery manontolo momba ny vatsim-pianarana ity. Mba jerena akaiky anareo tompon'andraikitra isa-tsokajiny fa sao lahy mitarazoka loatra ka mitady hanimba zavatra maro. Moa ve tsy efa vonona ny vola ny amin'io satria to fitakiana vatsim-pianarana na pré salaire ka ina mbola mampitarazoka. Manainga ny tompon'andraikitra voalohany eo amin'ny fahefana mpanatanteraka mba hijery akaiky sy hanara-maso akaiky ary hanatanteraka an'izany. Tompon'andraikitra ny amin'izany dia ny Andriamatoa Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta. Na izany aza, aoka kosa ireo izay mpitaky na ny mitarika an'ireny fitakiana ireny, na syndika io, na antokonasa io, na mpampianatra, na eny anivon'ny fiarahamonina, mba ho tena fitakiana madio tokoa fa tsy hisy ambadika. Ny tiana holazaina dia ny fanajana sy ny fanavahana mazava tsara ny faneho-kevitra ara-politika sy ny ara-teknika ary ny ara-sindikaly. Rehefa hanao politika dia aza menatra ny mijoro amin'izany fa zonao tanteraka zany. Aza mialokaloka ao ambadiky ny fitakiana sasany ireny. Rehefa izay mantsy no misy dia lasa sarotra ny famahana ny olana satria samy mitsinjo ny foto-kevitra hijoroany sy ny antoko politika misy azy, na ny andaniny na ny ankilany, ka ny vaindohan-drayray no lasa mandefitra. Tsikaritra mantsy fa misy tokoa ny mampifangaro io fitakiana io amin'ny politika, eny na ny tsy izy rehetra azy. Fantatra sy tsapa ny ezaka ataon'ny fitondrana amin'ny fandaminana an'izany. Mahakasika ny jiro sy rano efa betsaka ny teny izay nambara, ka dia tsy asiana teny firy, efa be ny asa nataony indrindra mahakasika ny rano, ary ny asa mbola atao sy ny asa efa vita. Isaorana ny tompon'andraikitra izany. Fa ny olona moa dia mitaky ny mangarahara, ka dia te hahafantatra kosa ny be sy ny maro ny mahakasika an'izany famatsin-jiro izany sy ny famatsian-drano hoe aiza ho aiza moa zany ny tena izy. Ny saramba-be-mbahoaka manko tompoko dia tsy mba mahalala na haino amanjery izany. Na inona ambara, na inona lazaina, dia hita fa miasa ny fitondram-panjakany. Miara-manaiky an'izany tsika. Efa voakitika avokoa ireo velorano 13 nataon'Andriamatoa filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina, ary tanteraka ilay hoe tsy misy adino ny distrika rehetra fa anatanterahana asa avokoa. Aza manao toy ny voamasin'omby maty, mihiratra fa tsy mahita. Mbola raharaham-pirenena ihany dia tsy maintsy resahana kely koa
ny mahakasika manokana antsika solombavam-bahoaka satria tena nandray anjara feno eo amin'ny sehatra politika ny namana mpiara-miasa amintsika sasany tato ato. Isaorana izy ireo satria nahafahana nanam-pirofo indray fa tany miaina anaty demokrasia sy fahafahana maneho hevitra i Madagasikara rehefa voahaja ny lalàna. Mba hanampianareo amin'izay asanareo izay ihany dia adidinay ny mampahatsiahy anareo manoloana ny adidy iarahamanana fa araka ny lalam-panorenana andininy faharoa amby zato andalana fahatelo izay mivaky toy izao dia fivoriana 3 andro isam-bolana no atokana amin'ny lahadinika izay notapahany anteny miera araka ny fitarihan'ny vondron'ny mpanohitra ao amin'ny anteny miera-pirenena ary voakasika izany koa ny vondron'ireo vitsy anisa. Noho izany dia tsy voatery any ivelany na eny an-dalambe no anehoany solombavam-bahoaka ny heviny fa anjaranareo mpanohatra no mitaky ny fiampiarana io voalaza ny lalam-panorenana io mba hitondrana ny ady hevitra eo amin'ny lapan'ny anteny miera-pirenena na koa hoe débat démocratique au sein de l'Assemblée nationale. Raha mahakasika ny tatitra kosa indray dia ambara eto fa adidin'ny solombavam-bahoaka tsirairay no manao izany any amin'ny distrika na voafily azy ary aprisiana mihitsy aza. Mampahatsiaro eto fa ny solombavam-bahoaka tsy manao tatitra dia solombavam-bahoaka tsy mahefa ny adidiny. Ilaina hatrany kosa nefa ny fampahafantarana mialohan'ny manam-pahefana any an-toerana rehefa misy famorim-bahoaka satria izay no lalàna ifampitondrana eto amin'ny tany sy ny firenena mba hitandrona ny filaminana. Tsy maintsy hiatoan'ny solombavam-bahoaka koa ny fahamarina ny tatitra izay ataony mba izay tena zava-misy tokoa no taterina ary aoka tsy hanasoketany solombavam-bahoaka tsy mitovy hevitra fa samy nomeny mpifidy ny fitokisany ny solombavam-bahoaka tsirairay avy ka samy ajaridiny andriny taniny ary samy olobe amin'izay ny afiny. Raha ny momba ny nandaniana ny volavolan-dalàna mikasika ny teti-bola mpanjakana tamin'ny taona 2024 dia ambara etona fa nanaraka atsakany sy andavany ny fepetra voarafitry ny lalàna momba izany nandaniana azy iny toy ny andininy fa 920 amin'ny LOLF sy ny andininy fa 420 ny règlement intérieur. Ny fanapahana raisina na any amin'ny asambômiera na any amin'ny voatoatin-draharaha mandritry ny fivoriam-be kosa dia mifototra amin'ny lalànany maro anisa ka izay lany ara-demokratika eo moa no arahina eo anivony parlementa na ny lany araky ny majorité parlementaire. Fehiny hoantsika samy solombavam-bahoaka dia marina fa samy manana ny firehan-kevitra ara-politika avokoa isika ato ary endrika tsara ho an'ny parlementa izany. Saingy misy foto-kevitra iray tokony hitambara atsika dia fifanajana fa izay ihany no ahafahan'ny olona manaja antsika. Anisany règle d'éthique ny fifanajana eo amin'ny samy solombavam-bahoaka ary
voalaza ny fitsipika anatiny mifehy atsika koa zany. Aoka ary isika fanome voninahitra isika ao anatiny fahasamihafana ary aitsika izany satria fahasamihafana no ato fangamba isika tsy mbola nisy naheno hoe nisy tabataba tao amin'ny antenimieram-pirenena. Isika raha teo moa samy malagasy nomeny mponina ao aminy ataontsika ny fitokisana. Koa manoloana izany rehetra zany dia mba aoka sika samy malagasy rehetra mpiray tanindrazana, indrindra fa isika tompony andraikitra na mpanao politika izany, mba samy hiezaka hifehy ny teny izay avoakatsika fa lasa olana eto amintsika ane ny tsy fahafehezana azy io hoe tsy voafehitsony ankehitriny ny fitandremana an'izany fa pahatsehivana ihany moa ny anahy. Raha isy ny fampiresahana izay misy mitanky ankehitriny misy zany dia io fepetra io aloha no tokony hajaina meloha ny zavatra rehetra. Misy mitaky mafy moa ny fanovana ny gouvernemanta amin'izao fotoana izao ka apetraka amin'ny fahendren'ny andrimatoa filoham-pirenena ny fandraisana fanapahan-kevitra mahakasika io resaka io. Misy fanontaniana mipetraka ankehitriny, ho vahaolana ve ny fanovana gouvernemanta sa misy olana ifotony tena mila fongorina aloha? Fa aoka tsy ho adino kosa nefa fa tsy tokony dikana na lalovana fotsiny nisy olom-bavam-bahoaka fa omena ny hasiny izy amin'ny fahefana nomeny lalam-panorenana azy amin'ny fandrafetana gouvernemanta raha isy izany. Sika sy olom-bavam-bahoaka raha teo anie olom-boafidy ka sarotiny fatratra amin'izany safidy-bahoaka izany. Tompoko lahy sy tompoko vavy, dia alohan'ny amaranako ny teniko dia mamerina ny fisaorana sy fakasitrahana ho antsika vahiny manakaja rehetra tonga manome voninahitra izao lanonana izao. Ao koa isika sy olom-bavam-bahoaka tsy akanavaka izay irariana anam-pahazotoana sy fahasalamana ary fahombiazana eo ampiatrehana ity fotoam-pivoriana ity. Ho antsika vahoaka kosa dia apetaho hatrany ny arovava orona, ajao ny elanelana sy ny fepetra sakana, fadio ny mitangorongorona, aoka ho mailo sy hitandrina mandrakariva manoloana ny arety mandoza coronavirus ity izay tsapa miamorongatra tato ato. Ho antsika mpanao politika eny an-tanimboanjo no fotoana hifanatrehana sy fandresen-dahatra amin'ireo mpifidy ireo rehefa tonga izay fotoana izay, ho an'izay mbola vonona sy izay mbola hosahy. Ny vahoaka amin'izao raha teo efa mihamatotra ara-tsafidy ka raha teo anefa tsy manitra ka lasa ve vao amerivery hoe koa eo sika samy mandray ny valy ny asa tsara nataony ho an'ny tanindrazany aby ka nampitondra na tsia satria raha tsy maheno ny tany tsy marenina akory ny lanitra. Koa samia manam-paharetana tompoko fa tsy ho lavitra tsony ene izay fotoana hifanomezantsika amin'ny vahoaka izay hifidy izay. Koa dia miangavy atsika samy hanana fitoniana sy faharetana izany. Koa dia misaotra anareo naharitra ny ainy tompoko lahy, maka sitraka tompoko vavy.
Tompoklahy sy tompoko vavy, koa dia ambarako ary fa misokatra amin'ny fomba ofisialy ny fotoam-pivoriana tsy ara-potoana voalohany ny antenimieram-pirenena amin'ny taona 2024 ity. Mialohan'ny atony fivoriana dia tiako ny mampahafantatra antsika fa amin'ny alakamisy 17 mars 2024 amin'ny 7 ora maraina dia isy ny fivorian'ireo mpikambana ao amin'ny Bromaharitra. Amin'ny 12 ora kosa dia isy ny conférence des présidents andinika ny hofandaharam-potoana ny antenimieram-pirenena amin'ny fotoam-pivoriana tsy ara-potoana ity. Ary amin'ny 2 ora tolakandro dia fivoriam-be andraisana fanapahan-kevitra mikasika ny volavola fandaharam-potoana izany. Mariana fa ety amin'ny CCI Ivato daholo no atao ireo fivorian'ireo satria hanao adoption en plénière sahala amin'izao tsika amin'io andro io. Koa dia miato hatreto ny fivoriantsika, misaotra tompoko. Dia ometsika lalana ireo ray aman-dreny dia mirava isika rehetra tompoko. Ary dia mifarana zany ny ataontsika hoe ny fotoam-pivoriana eto aloha fa ny tena fivoriana tsy ara-potoana kosa ho an'ny antenimieram-pirenena dia misokatra ka dia izay ihany koa no mamarana ny fitantarana ny mivantana avy eto amin'ny antenimieram-pirenena miainga mivantana avy ety amin'ny centre de conférence international Ivato nanehoana izay fotoam-panombohana izay tsy tapitra teo ny fotoana izay omeny télévision malagasy anao fa raha riva amin'ny telo tolakandro ihany koa ny fotoam-panombohana ny fivoriana tsy ara-potoana eny anivon'ny antenimieran-dolona izay hoarahantsika mivantana tahaka izao ihany koa raha ny fandaharam-potoana ka dia mametraka ny veloma mahafinaritra vetivety antsika rehetra aloha ny ekipa rehetra ny télévision malagasy ny ekipa teknika ny avy eo amin'ny fitantanana ny télévision sy ny foibe ny ORTM mametraka veloma vetivety tompoko.